Décisif, les deux matchs aller-retour que jouera Madagascar contre la Namibie le sont. Éliminés à ce stade en 2017, les Baréas ont l'obligation de l'emporter au risque de connaître une nouvelle désillusion. Les joueurs disputeront cette rencontre sans la moindre pression ce dimanche. C'est la confiance qui prévaut, a déclaré le coach Franck Andriamanarivo ce 20 septembre devant la presse. Le technicien assure que ses hommes sont prêts, malgré le fait que bon nombre d'entre eux viennent tout juste de rejoindre la sélection. Le parcours de leurs aînés à la CAN égyptienne constitue une source de motivation pour les joueurs, confie-t-il. Tsy mipetraka mihitsy ny tsindry eto satria vao maika tosika ho an'ny mpilalao zay a hoe io a ny varavarana fa mivoha ho an'ny baolina kitra malagasy zay nataony reo mpilalao zokiny a tamin'iny fifanintsanana CAN iny, ka zay no afaky itenenako hoe tosika lehibe ho an'ny CAN zany ao an-tranona ny fahitana nahatsara endrika antsika malagasy a tamin'iny CAN iny. Les Baréas sont attendus au tournant pour cette rencontre qui s'annonce capitale. Cela n'effraie cependant pas le capitaine Andro Rakotondrazaka. Il assure que ses coéquipiers et lui mettront toute leur énergie sur le terrain pour remporter ce match. Toe-tsainay am'izao a de vonona tanteraka satria atao hoe dingana farany ty hoe andehanany amin'ny phase de groupe, nefa zay koa no fanirinay mba hanao an'izany phase de groupe zany a de manana fahavononana sa zay asika am'lalao.